Peter 5, Petera voalohany toko 5:17. casting all your care Ento eo aminy ny fanahinareo rehetra for fa izy cares for you. no miay anareo. He will only take care of what we cast on him. Zay zavatra entinao any aminy ihany no karakaraina. All your cares upon him. Ka eto any aminy ny fanahinareo rehetra He cares. satria izy no miay anareo. They entered into that land. Ny fidirana amin'io tany io God said, dia hoe Andriamanitra I'm committed manoka tena to care for you hiaho anareo from the year to the end of the year. hatramin'ny fiandohan-taona ka hatramin'ny faran'ny taona. Therefore, cast Noho your izany care upon me. eto aty amiko ny fanahinareo rehetra. You have tried to do it by yourself. Niezaka ianao tamin'ny herin'ny tenanao manokana fa tsy nandaitra Now izany. give it to me. Ka eto aty amiko ary ilay izy izao. Transfer it to me. Afindrao aty amiko ilay izy. I always know what to do Fa za mahafantatra foana ilay zavatra with the tokony issues atao concerning your life. amin'ilay zavatra mampiasa saina amin'ny fiainanao ireo. Father, thank you for bringing me into this realm of life. Raha eo misaotra anao aminy amitondranao amin'ity tontolon'ny fiainana ity. Care for me. Ao ianao manoka tena hiaho aho. Therefore, cast Ka noho izany cares upon you. entiko any aminao avokoa ny zavatra mampanahirana rehetra. Mandray isan-tanana ianao Jesosy Then dia living with the rest. apetrako aminao ny zavatra rehetra. I care for you. Izaho miaha anao. He's saying. Izay no lazainy eo. You will experience his care this morning. Ka hisitraka izany fiahiny ianao izany ianao izao marain'izao. Your promised land is a place where everything works. Ilay tany fampanantenanao io mandeha tsara ny zavatra rehetra ao. Everything works. Mandeha tsara ny zavatra rehetra ao. You shall lack nothing in it. Tsy orininina ianao ao. So whatever does not line up with the provisions of the promised land, Ka ninina tsy mifanitsy amin'izay famatsiana amin'ny tany nampanantenaina izay already fits prayer dia efa ahafahananao anao izao horadiny iray izao. on to him. Ampitan'izany any aminy. And you will know and experience Dia ho fantatrao ary iainanao cares for you. fa tena miahanao marina tokoa izy. You are living this feast without any trace of shame or reproach in Tsy your misy life. soritra hoe enatra sy fahafambaraka tsony ny fiainanao rehefa miala eto amin'ity lanonam-be ity ianao. Every prophetic feast, he said, Satria amin'ny lanonam-be ara-paminaniana rehetra shall he take away from off all. dia hoesorony eo amin'ny olony avokoa ny enatra rehetra amin'ny fiainana. They ask you, where's your God? Ka ninina mahatonga ny olona manontany hoe fa aiza koa izay mba Andriamanitra ao. Hoesorin'Andriamanitra izany amin'ity fotoana ity. The afflictions of Egypt. Ny fampahorian'ny Egipta tsy ho hitanao izany tsony mandrakizay. The humiliation, the degradation. Le fanafaham-baraka, le fanabaniana reny See them no more again tsy forever. ho hitanao tsony reny mandrakizay. Lord, take away this reproach from my life. Tompo hoesory amin'ny fiainako ity enatra ity Allowed in the promised land. satria tsy azo avela isy an'izany eo amin'ny tany fampanantenana. Take away this shame of my life. Esory amiko ity fahafambaraka amin'ny fiainako ity Promised land. satria tsy avela isy an'izany eo amin'ny tany nampanantenaina. Let this struggle in my life come to an end this time. Aoka hifarana ity fitototoana amin'ny fiainako ity sy tsy avela isy izany eo amin'ny tany fampanantenana. Terminate my wandering. Farano le fanjenjenako eto sy eroa io amin'ny fiainana satria That is not allowed. tsy avela izany eo amin'ny tany fampanantenana. Isaiah 43, Isaia 3:20, 26. 5:20. Ye me in remembrance, Ampatsiahivo aho and let us plead together. ary ndao isika hifandinika manambarary izao Be. mba ho hita izay mahamarina anao. It's your hour of opportunity. Izao le ora fahafahanao anao Minutes. ho
ho anatin'ny 30 minitra ijoro eo anatrehan'i Jehovah ianao ary aterinao any aminy izay mampiasa sainanao rehetra Take care of it. dia izy no hiazy ireny. You have not Hoy izay tsy manana ianareo satria tsy you mangataka. have entered into the land where the Lord has vowed to care for you, but you will have to cast your care upon him. You will let him know what it is and why it should not be so. And he will hear you. Call upon me, I will answer you, and I will show you great and mighty things that thou knowest not. Ask, you shall receive. Seek, you shall find. Knock, and the door shall be opened. For everyone that asketh, receiveth. Everyone that seeks, Madio toko fafito everyone andiny that knocks, the door fafalo. shall be opened. Therefore, whatever you desire, when you pray, believe that you receive them, and ye shall have them. Just ask in faith, nothing wavering. Or let not that man think he shall receive anything from God. It's opportunity this morning to take your prayer journal and identify the things to make demand for and listen for the answer. Praise God. Dia rain'Andriamanitra. A prayer answering God. Isika manompo Speaking Andriamanitra to tsy madio him, he'll be speaking back to you in response to your demands. Iteny aminao izy hamaly le fangatana nataonao aminy amin'ity andro ity dia ho fantatrao marina tokoa izany androany. Tapatapaka le izy. Now, would you lift up your two hands and receive Kasandrato ary ny tananao the anankiroa spirit of grace and supplication? dia raiso le fanahy-mivavaka sy fifonana eo amin'ny fiainanao Things around on the prayer altar this morning. izay atonganao eo amin'ny alitaram-bavaka zao maraina zao. Prayer altar this morning. Izay ahafahanao miatrika le alitaram-bavaka zao maraina Make zao. your specific demands. Ataovy le fangatahanao mazava tsara. Jesus, I'm here in this prophetic feast prayer hour Oram-bavaka zao a to experience mba ahafahanao miaina the validity of your word in my life this morning. Lift up those two hands and now begin to pray. ka zao ary ianao manompo mivavaka Specific demands. manaova fangatahana mazava tsara. Far things. Hoy izay The Lord has said he will wipe away fiainana zavatra matavy a dia ho fafany tears from all four faces. fafany avokoa ny ranomasy eo amin'ny tava rehetra. Shall be Ranomasina mangina rehetrarehetra ho fafana avokoa. Ranomasina mangina rehetra ho fafana avokoa. doors shall be over this morning, Ho farana avokoa ireny varavarana mikatona ireny zao maray zao. and the reproach of his people shall he take away from all the earth. Ho esoriny eo aminao avokoa ny enatra sy fahafahambaraka rehetra. That the Lord cares for, from the beginning of the year to the end of the year. Nanomboka amin'ny fiandohan'ny taona ka hatramin'ny faran'ny taona tsy hisy isalasalana. Tsy hisy isalasalana. To the era where Tsy hisy banga mihitsy izany vanim-potoana izany. Tsy hisy banga mihitsy izany vanim-potoana izany. take any position Izay paozy mety aminao rehetra that's in order for you to make your specific demands, mba ahafahanao manao le fangatahanao mazava tsara. supplication, intense Fifonana mahery vaika. intercession, Vavaka mahery vaika. intense listening. Fiainoana mahery vaika. God is always responding. Mamaly mandrakariva Andriamanitra. Let's call. Ndao tsika hiantso. Let's hearken. Ndao tsika hieno. Something is taking over this morning. Misy zavatra karakarainy zao maraina zao. The afflictions of Egypt are no longer your portion. Tsy anjaranao tsony izany fampahoriana tany Egipta izany. The diseases of Egypt are no longer your portion. Tsy anjaranao tsony ireny aretina tany Egipta ireny. Everybody call. Rehetrarehetra samy miantso avokoa. Basket. Receive. Izay mangataka no mahazo. He that seeketh findeth, Izay mikatsaka no mahita. and to him that knocketh the door shall be opened. Ary ho an'izay mandona dia ho vohaina aminy varavarana. God is opening every closed door. Vohain'Andriamanitra avokoa ny varavarana mikatona rehetra amin'ny fiainanao zao maray zao. Every closed door. Varavarana mikatona rehetra amin'ny lafim-piainanao rehetra vohaina avokoa ireny zao maray zao.
cares for your health. miaha fahasalamanao izy, He cares for your welfare. miaha zay azosoanao izy, He wants you to go forward. tiany androso ianao. He's out to stop your tears. Eo izy amarana ny He's ranomasonao, out to take away your reproach from off the earth. eo izy anala le fahafambaraka No aminao. one will ever ask you again, where is your God? Tsisy anontany ianao ntsony hoe fa aiza zay mba Andriamanitra ao e. Manaovy ianao fangatahana mazava tsara, antsoa izy. We serve a prayer answering God. Isika manompo Andriamanitra mpamaly vavaka.
Thank you, Jesus. Saotra Jesosy. Thank you, Jesus. Saotra Jesosy. Thank you, Lord. Saotra Tompo. Begin to give God thanks if you believe that He heard you. Manomboa misaotra an'Andriamanitra raha mihinanao fanenanao izy. You made requests from Him. Tahaka ny hery vaika nanaovanao fangatahana teo a dia atao ohatr'izay koa ny hery vaika amin'ny fisaoranao. Manomboa ianao misaotra an'Andriamanitra avy amin'ny fonao lalina. Came by prayer and supplication with thanksgiving. Amin'ny alalan'ny vavaka fonana dia mila fisaorana ihany koa. Atao fisaorana. Thanksgiving button this morning. Atao tsindry ilay bokotra fisaorana izao marain'izao. You believe that God heard you. Raha mihinanao fanandrianao Andriamanitra, tsindry ilay bokotra fisaorana izao marain'izao. Press that button of thanksgiving. Tsindry ilay bokotra fisaorana izao marain'izao. Thank you, Jesus. Saotra Jesosy. Wherever you are, just lift up your two hands and begin to thank Naizanaiza misy anao asandrato ny tananao roa dia manomboa misaotra azy. you have demanded of Him. Misaotra anao azy dia tanisao avokoa ireo zavatra nangatanao tamin'ireo. Isaora izy satria valiany tsirairay ireny, valiany faingany ireny. Give Him thanks. Misaora ianao azy. Isaora izy. Brand new era for you. Fotoam-baovao anao tokoa izao. Vanim-potoana vaovao amin'ny fiainanao sy ny ankonanao izao. Now give Him thanks in the Spirit, everybody. Isaora ao amin'ny fanahy izy, sika rehetra samy manao izany. Isaora izy ao amin'ny fanahy. For bringing you to an era of no more struggles. Hitondrany anao any amin'ny tontolo izay tsy misy alahelo intsony. Any amin'ny tontolo izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. And vitality. Tontolo ny herin'ny tsy fahasalamana ary vitrika. An era of an colorful old age. Tontolo ny andro maro loko. Thank you, Jesus. Saotra Jesosy. Give Him glory and praise. Miavoninahitra sy dery izy. He has heard you. Efa nandreanao izy. Wise. Tsy mandainga izany mihitsy izy. What He says He will do, that's what He will do. Izay nilazaina dia izay tokoa no ataony. He has brought you into a land where He cares for you. Nentina any amin'ny tany izay ahiny anao izy andro aman'alina. Tsy hisy banga mihitsy amin'izany fotoana izany. In Jesus' precious name we have given thanks. Amin'ny anara tsara-bidin'i Jesosy ny sorantsika teo. Precious name we have given thanks. Amin'ny anara tsara-bidin'i Jesosy ny sorantsika teo. I heard the Spirit of the Lord saying to me, Nandremy fanahy Jehovah ny teny tamiko. bring you to a new era where everything works. Entiko any amin'ny tontolo anankiray, vanim-potoana anankiray ianao izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. Where everything works. Mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. Where everything works. Mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. Where everything works. Mandeha tsara avokoa ny zavatra I rehetra. come to your era where everything works. Ka tonga soa ianao amin'ilay tontolonao izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. To your era where everything works. Tonga soa ianao amin'ilay tontolonao izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. That era in your life. Tonga soa amin'ny vanim-potoana amin'ny fiainanao io a izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. Welcome to that era of your life where there shall be no more concern. Tonga soa amin'ny vanim-potoana amin'ny fiainanao hoe tsisy zava-manahirana intsony. As many as received the word, they gave Izay rehetra nandray ny teny a no nomeny hery to become. ho tonga hery Receive and believe the word, you empower to manifest it. mandray izy dia mandray ilay hery izay atonga azy iseo. Misy vanim-potoana amin'Andriamanitra hoe mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. In God, we are Misy vanim-potoana amin'Andriamanitra izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. Fa isika mahalala able to them that fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa azy soa izay tia an'Andriamanitra. just keep loving Him and prove Toy izy fotsiny mitia azy sy maneho aminy fa tena tia azy marina tokoa ianao. redemption. Misy vanim-potoana amin'ny fanavotana izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. Everything works. Mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. Everything works. Mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. Mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra. To that era, Ka tonga soa ianao amin'ny vanim-potoana amin'ny fiainanao izao. an era where everything works. Vanim-potoana izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra.
where everything works. mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra Changing levels. dia miasa ilay izy miova ambaratonga hatrany You keep changing levels in it. mitoy miova ambaratonga foana ianao ao amin'io Changing your level, dia rehefa mitoy miova ambaratonga ianao amin'ny fitiavana your level of dia izy kosa mitoy manomba ambaratonga mandeha tsara ny zavatra rehetra amin'ny ambaratonga izay tsy takatry ny sainao akory izay tsy azonao saintsainina akory unimaginable. ambaratonga izay tsy azonao saintsainina akory vanim-potoana izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra amin'ny fiainana ara-panahy mandeha tsara fiainana ara-panambadiana mandeha tsara Andriamanitra Career profession. amin'ny asa fivelomana sy ny asa mandeha tsara avokoa vanim-potoana izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra So whatever is not working is not allowed. ka ninona tsy mandeha tsara tsy avela isy an'izany Where marital destiny works. vanim-potoana izay mandeha tsara ny fiainana ara-panambadiana And neither where fruitfulness works. vanim-potoana izay mandeha tsara ny vavokarana fampandrosoana mandeha tsara Where high rate of progress works. fandrosoana amin'ny avo lenta mandeha tsara Pray God ka nkalazan'Andriamanitra tsika raha nandray ny teny ianao ushered you and me now sasitsitra zasy ianao efa nampidiriny ao amin'ny vanim-potoana izay mandeha tsara avokoa ny zavatra rehetra amin'ny refy avo tokoa been walking in higher dimensions. mandeha tsara amin'ny refy avo avokoa ny zavatra rehetra ka raha nandray izany teny izany ianao a dia manomboka mideran'Andriamanitra tsika leo ny amarana tsika izao maray izao saotra Jesosy ninina nangatahanao izao maray izao dia atolotra aminao avokoa izany This is a prophetic timeline you can't afford to miss. vanim-potoana ara-paminana iny izao ka tsy afaka nodiso an'izany mihitsy izao For them to a land inhabited. rehefa afaka 70 taona zareo dia nentina any amin'ny tany izay azonerana tsara mifarana teo ny Solitude ended. ny tany ay mifarana teo ny mahirery anao sy ny fanjenjenena izay ny tany hitondran'Andriamanitra anao The big hand of raha mientanentsana ianao dia mity hafa mafo any tompo a amen Now let's praise him. tao aritsika idera azy izao He has answered the prayers, there is no need to worry. The Lord has answered my prayers, He has heard me already. He has answered the prayers, there is no need to worry. The Lord has answered my prayers, He has heard me already. He answers the prayers, there is no need to worry. The Lord has answered my prayers, He has heard me already. Satan, shame unto you, He has answered the prayer. efa namaly mivavaka ao izy The Lord has answered my prayers, He has heard me. namaly mivavaka ny tompo a Celebrate. efa nandre asa ady izy He has answered the prayers, there is no need to worry. namaly mivavaka izy tsy misy tokony hampanahy intsony He has answered the prayers, He has heard me already. efa namaly mivavaka ao izy a efa reny sady ianao He answers my prayers, there is no need to worry. mamaly mivavaka ataoko izy any tsy isy tokony hampanahy intsony No more sorrow, no more shame. He has answered. tsisy alahelo intsony tsisy enatra intsony efa mivaliany mivavaka nataoko He answers my prayers. He heard me already. efa nivaliany mivavaka nataoko efa nandre ahy izy The Lord has answered my prayers. He has heard me already. mamaly mivavaka ny tompo He has answered my prayers. efa namaly mivavaka izy The Lord has answered my prayers. efa namaly mivavaka na tompo ny tompo efa nandre ahy izy Rejoice. He answers my prayers. There is no need to worry. mamaly vavaka ny tompo tsy isy tokony hampanahy intsony He answers my prayers. There is no need to worry. mamaly mivavaka ataoko izy tsy isy tokony hampanahy intsony Say, prayer answering God. Andriamanitra mpamaly vavaka ianao Prayer answering God. Andriamanitra mpamaly vavaka ianao You deserve my praise.
Vandraisanao vavaka nataoko, mendrika amin'ny fiderako ianao, mendrika amin'ny fiderana ianao, mendrika amin'ny fiderako ianao, Miracle signs and wonders. mendrika amin'ny fiderako ianao, mendrika amin'ny fiderako ianao, Of longevity. mendrika amin'ny fiderako ianao, mendrika amin'ny fiderako ianao, mendrika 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 amin'ny fiderako, mendrika amin'ny fiderako ianao. Andriamanitra mpamaly vavako, Andriamanitra mpamaly vavako, Andriamanitra mpamaly vavako, mendrika amin'ny fiderako ianao, mendrika amin'ny fiderako ianao, mendrika amin'ny fiderako ianao, mendrika amin'ny fiderako ianao, mendrika amin'ny fiderako ianao. Halleluja. Misaotra Jesosy. Ho faofaoratrehan'ny tompo ny tananao indray isaora izy, miravoravo aminy, meo azy ny voninahitra. Tena namaly ny vavaka nataonao tokoa izy ho faofao ny tananao dia asandrato ny feonao. Isaoranao izy avy amin'ny fonao lalina tokoa, meo azy ny voninahitra. Misaotra raitsi-toa amin'ny anarany mahagaga an'i Jesosy no misaorantsika teo. Arabao ilay olona akaikinao, arabao izy ny avalim-bavaka zao marain'izao. Misaotra tompo. Amin'ny anara tsarobidin'i Jesosy no misaorantsika teo. Amin'ny fito maraina, amin'ny sivy maraina zany afaka 30 minitra. Zay ilay ora famangina amin'ity ora lanonam-be ara-paminana ity. Ao anatin'izay fotoana fohy janonana izay dia araroty anaovanao izay zavatra tokony atao, izay hitarihan'ny tompo anao, izay anaovanao fanapahan-kevitra. Azo antoka tokoa fa hijoro vavolombelona ianao amin'ity fotoana ity. Ndaontsika hizara fahasoavana ary eny tokoa fahasoavana sy famindram-po anaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika, dia hitoetra tao antran'i Jehovah andro lafitsika. Amen. Tonga soa amin'ny 2024 ilay taona fitsimbadiana mahagaga ho anao. Koa miandrandrary fa fitsimbadiana ny famantarana anao vaovao manomboka izao. Ary sika rehetra samy manao hoe amen dia amen. Tahiny ianao arabao ny olona akaikinao tonga soa indray amin'ilay tany fampanantenanao.
years. Asandrato any amin'ny lanitra ny tananao anankiroa dia isaorindreo mandeha indresy namoazany ianao izao maraina izao sary mitondrany ianao eo amin'ny fanatrehany. Amin'ny anarana tsaro-bidy Jesosy ny vavahantsika teo. Faith cannot be denied in the face of Isika miainao anaty fanjakana izay voafehery lalàna. Dia rehefa hitanao ilay lalàna ka arahanao dia